Anisan'ny distrika misitraka ny fananganana ireo foto-drafitrasa sy fanamboaran-dalana ny ao Andramasina. Mikasika ny fanamboaran-dalana manokana dia mandeha ny asa fanatsarana ny lalana mampifandray Ambatofotsy sy Andramasina. Volaravoavy sy Tsiry Rakotorsan. Mizotra ny fanamboarana ny lalana mampitohy ny Ambatofotsy sy Andramasina. Ary efa migoka ny tombontsoa amin'ny fahavitany lalana 10 kilometatra izay tena ratsy teo aloha ny vahoaka ao Andramasina araka ny tatitry ny ben'ny tanàna Nary Rakotomanga. Maririnina ny andro moa izany dia anisan'ny fotoana famoahana vokatra izao ary ny distrika an'Andramasina raha atao indray mijery dia misy ireo vokatra maro izay amatsiana ny tanàna an'Antananarivo toy ny ovy, ny charbon, ny hazo sy ny maro tsy voatanisa. Taloha raha ohatra ka Andramasina fotsiny izany resako ny kômina Andramasina raha mandany ora iray na ora iroa ny kamion vao tonga any Ambatofotsy amin'izao fotoana izao 30 minitra no anaovana izany ata Andramasina Ambatofotsy izany dia na ny lafi ny ara-tsolika azy dia efa tombony lehibe ho an'ny olona ary tsy sarotra amin'ny olona tsony izao ny miala maraina dia mody ariva noho ny fahatsaran'ny olo lalana azy efa nikarakaraina amin'izao fotoana izao io. Ny lalana Andramasina dia iarahana hita ny faratsiny fa raha tato anatin'ny faritra Ralomanga re manokana no resana dia Andramasina irery angamba no azo lazaina fa distrika tena sarodalana. Ankehitriny dia isaorana manokana ny filohan'ny nosy Andriamatoa Andrinirina Rajoelina izay nanapa-kevitra analana izany fahasairanana lehibe ny vahoaka amin'ny alalan'ny lalana izany ka dia mampitondra ny teny fisaorana sy mifankatelemana feno Andriamatoa filoha noho ny jerenao an'izany distrika an'Andramasina izany fa ankehitriny tokoa dia efa ho aperiny ny fanatanterahana ny asa satria efa manodidididina ny 10 kilometatra eo eo ny lalana vita amin'izao fotoana izao. Raha ohatra ka nalaina adiny roa tamin'ny fiaravavety izany ny lalana Andramasina Ambatofotsy izany taloha ankehitriny efa miara-mahita fa eo amin'ny 30 minitra eo sisa dia efa tonga any Ambatofotsy ka dia efa manamory ny fivezivezen'ny vokatra na ny fivezivezen'ny olona koa amin'ny ankapobeny. Ny governoran'ny faritra Analamanga no niantsoroka ny fanamboarana ny lalana Ambatofotsy Andramasina.